Notontosaina araka ny nambara teo dia notontosaina tamin'ny farany herinandro teo ny andraso vetivety notontosaina tamin'ny farany herinandro teo ny ady ino moa fedina tombodaka amin'ny Madagasikara eo amin'ny taranja taekwondo. Ny taekwondo dia irele taekwondo dia irele misy taona izy mamaky briky, mamaky tablety ohatr'izao. Za zao mamaky tablety fa ny tablety koa totoko dia vaky. Zany fa ankoatran'izay dia hay ady izy ary anisany manana ny maha izy azy tokoa eo amin'ny izany taranja izany i Schneider sy Steve. Steve dia tombodaka Madagasikara eo amin'ny taranja eo amin'ny sokajy junior 1 na junior taona voalohany eo amin'ny latsaky ny 13 kilao zany. Ary i Schneider dia eo amin'ny cadet latsaky ny 520 kilao. Mety misy hoe cadet latsaky 70 kilao. Nanahoana ny fiadina ny fifaninanana izay natao teo amin'ny kianja amin'ny tafon'ny Mahamasina? Sarotra miady. Fiainanareo zany dia miady foana. Rehefa anaty compétition ihany fa tsy miady amin'ny fianarana koa. Nahatonga anareo zao tonga teo amin'ilay anaram-boninahitra hoe tombodaka Madagasikara impiry ny combat nataonareo tamin'ny farany herinandro io? Izay vitsy kely to dia combat to dia finale fotsiny satria roa fotsiny izay. Ohatra ohatra Mitsatsaka le afaka. fa lasa daholo ny sasany. Matahotra. Tsy haiko le tao anatin'ilay catégorie an'ilay poids zany izay roa ihany dia izay teo ihany. Zany hoe i Rastiva zany zao ohatra hoe tena mety sady premier no avant dernier. Zany hoe ana Schneider. Ie zay koa anankiroa ihany. Fa lasa aiza daholo zany le mpanao taekwondo reny. matahotra andr'ilay roa ny bando. Mavesatra be daholo zany sasany. Mavesatra be daholo. Fa ahoana moa zany ny fandeha izy alohany andeha ny compétition zany dia milanja. Sa ahoana no Un jour avant compétition milanja. dia tsy maintsy misakafo intsony après an'izay. Tsy maninona intsony eo aorianan'izay fa vita iny pesé iny dia iny ihany. Dia raha mitombina avy eo Pitsonia. Tsy maninona iny fa le pesé iny ihany no. zany. Ina kena tonga anareo amin'ny rahalahy hoe nanao taekwondo? Nanahy dadanay nefa nanao an'io hatramin'izy taloha dia to dia tamin'ny mbola kely mbola 2 taona dia efa nanao. Hitako izy Tamin'ny rehefa taona tezay Steve dia efa tany. nanao? 2 taona? Mbola mandehandeha fotsiny dia Nefa tamin'izany ilay Steve zao mety mbola nanao kosy. mandehandeha eo fotsiny dia mihazatra eo dia Zany. Ary Schneider. Izany indray ampidirana sport satria matavitavy kely taloha dia Tsy maso anao e. Taona le le menamenatra koa dia tsy aleo sarina le miresaka amin'olona amin'izay dia nampidirana sport. fa i dada Schneider tsy manao taekwondo? Baolina nataony taloha ka. Baolina nataony taloha? Efa andraso fa raha rehefa tonga izy dia hoaniko efa za manao judo. Sa aminazy Tsy haiko. Finoana Schneider ianao vao mikitokitoka ny dadana. Hono ny taranja hay ady ohatran'izao ohatrany hoe taekwondo, karaté, sy ohatr'izany azo zany hoe mahery herisetra. Marina ve zany? rehefa anaty compétition fa io amin'ny entraînement dia efa ampianarina mifehy tena zany hoe tsy natao hamonoana olona fa iarovana tena le izy dia anaty compétition ihany vao manao izay. Dia ahoana rehefa any ampianarana nareo zao hoe ty mpanao taekwondo ty ohatr'izao? Tsy tonga ve dia manatokatona daholo ny sipa kely tena za mba harovy. Ohatran'ny olona rehetra ihany. Ohatran'ny olona rehetra ihany. Vita ny fifaninanana natao tao amin'ny kianja mitafo Mahamasina iny inona ny dingana manaraka ny anareo amin'ny rahalahy? Passage de grade zao ho avy. Inona moa grade ny Schneider zao? Rouge première barrette noire, ceinture rouge première barrette noire. Première barrette Noire. Dia avy eo mbola misy deuxième barrette. Dia zay avy eo inona? Noire.
isaky ny grade zany misy barety aloha anankiroa manomboka eo en bleu deparany aloha zany a ceinture blanche de aveo de jaune de aveo de orange de aveo de verte violette ay mbola misy violette bleu bleu misy deux barrettes eo amin'le bleu premier sy deuxième de aveo de rouge et deux barrettes de zay vao de noir noir de makatanina amizay aveo makatanina amizay de fa ny passagena grade inavy zany ny atao amin'le passagena grade mouvement de base de pomcé pomcé ao zany pomcé io ataovy amin'ny finaigny hoe pomcé zany tarokely ohatran'ny kata ihany izy amin'ny karaté fa pomcé izy taekwondo de aveo combat de le combat zay maresy miakatra grade zay resy tsy miakatra arakaraka ny technique ihany ka zany hoe exécution an'le technique zany hoe tsara na ratsy ny exécution an'le technique tsara kosa de za zany zao raha ohatry hoe anao taekwondo de ceinture ino blanche tsy maintsy manomboka blanche fa isaky ny grady heritaona heritaona foana de ono amin'ny taekwondo zavatra tena tadidiko amin'ny taekwondo ohatra misy le kasy reny le tena enkity ohatrany hoe mamaky briky ity zao ohatrany hoe amaky aty de ataoko miloko ohatra zao manao zany anareo sa fa safidy hafa indray zay rehefa manao démonstration de reny ny atao resaka coup de pied spectaculaire sy ny tariny reny ny amakina planche ay fa reny tsy angalana noty reny démonstration manao am'reny démonstration amin'iny ina zao no tena mety hoe souvenir hoe tena narary tamin'ny Steve hoe tena narary iny efa nisy hoe zany ohatra hoe voamitaka teo amin'iny mbola aloha hoe efa vo fa mbola tsy tena hoe fa io zay votsy mahazo mitomany rehefa mitomany de miala disqualifié zany te de resy zany KO karazana KO ihany zany de Schneider mbola tsy mitomany mbola tsisy ka nefa nge Schneider mbola baty kely ohatrany hoe de mbola tsy mitomany ka nefa finainga efa nitomany mbola vao nijery fotsiny izy de fatako mampitomany andreo asiana tongolo fotsiny arono manaonaka iny nareo zao mbola mianatra daholo raha tsy diso i Schneider ny Boudjoum mianatra de nareo zao mbola mianatra i Steve aza mianatra amin'ny escatamena escatamena de rehefa nareo ve isakinina manao sakitany isakinina mianatra de isakinina manao entraînement rehefa larobia ariva larobia amin'ny 12 ka hatramin'ny ray sasany de samedi amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 de efa voky ve zay vao manao entraînement sa tsy azo manao voky be fa mihinana zavatra maivamaivana ohatsy de mitovy ny entraînement nareo am'rahalahy ny Steve zany mandritra ny tontolon'ny herinandro de ao amin'ny escatamena foana na mianatra na mikotrana inona ny vehivavy ve mety raha ohatra manao taekwondo mety ka tsy manavaka io mety foana zany de tsy marary fa ono fa zao ke zavatra tena tsy azoko nareo ve zany zao ohatra hoe mandeha eny an-dalana eny ohatrany hoe Steve mandeha ohatrany hoe raisiko ohatra hoe mandeha ao Analakely de raha ohatrany hoe mahita sanatry mahita olona misava-poketra n'olona de tonga ve de miazira ve Steve sa mbola mieritreritra hoe laniko ty sa tsy laniko tsy hoe tsy manao satria matsy le hoe fiarovatena zany tsy manao personnel raha ohatra zany ka olo-kafa ny ataony ny hoe vo de tsy personnel fa teny amin'ny manodidina eo zany de miaraka eo zany fa raha ohatra hoe personnel de eo vao manao le défense raha ohatra ndraiky ao ampianarana misy miady de ohatra hoe miady sipa ohatra zalahy de raikitra be ny kombako eo amin'ny devant poste eo de ahoana de manasaraka sa inona indray ny attitude tokony anananareo amin'ny rahalahy rehefa ohatra zay raha fantatra izy zany de manasaraka ampihavanana zany mampihavanana na zao raha za zany de za ndray lasa manao arbitre e faute lahy ka le règlement tsy fantatry finaingo
règlement lalana. Fa le izy ohatra aizavina azo asiana taka aizavina azo asiana taka manomboka eo amin'ny hanche katraty de loha indreo amin'ny tenda eo amin'ilay misy protège zany Tongotra zany tsy mahazo tsy asiana. mahazo takana fa io le protège ve tsy marary rehefa voataka raha tena mafy dia marary any aloha ndo no taekwondo Ndo fa le izy anie za zany mbola voany amin'ny voalohany. raha i finainy zany zao a no manao taekwondo de catégorie senior catégorie senior moins de 95 kilos de ceinture blanche barrette -1 Aloha mijanona mpakafy mijery any fa tsy mety. manao araka ny fandraisana ny taekwondo amin'ny manao niveau antsika eto Madagasikara raha mihoatra amin'ny niveau ohatra ny eto amin'ny ranomasimbe indiana ohatra na niveau eto anivon'ny Afrika. atsika aloha ny Madagasikara efa nanana résultat tsara foana rehefa le manao compétition internationale reny de misy mahazo premier place foana tsika rehefa manao reny zany hoe anatin'le fizika zany tsika matanjaka tsika fa le resaka teknika ry zareo mbola avancé kokoa ry zareo. Ny teknika ambony kokoa ary misy ve hoe mpanao taekwondo any andafy any ohatrany amin'ny baolina kitra misy hoe professionnel misy hoe tena io mihitsy ny atao io mihitsy ny ataony de ianareo ve mety hoe hitanareo hoe mety hoe professionnel taekwondo le compétition manko zao tsy de matetika be ohatrany amin'ny fotsy fa isa-taona ihany no mandeha ohatra ny championnat du monde sy ny anona de ohatrany tsy de mety ny ohatra hoe Schneider zao rehefa lehibe de iny eritreretina Schneider ho atao le docteur toxicologue tsy toxicologie mihitsy hafa mihitsy zany sao de atao aminay be lehibe fokasikara ary nany Steve mety anao any amin'ny steward zany fa tsisy anao ohatrany hoe bodyguard mananonanina fa tsisy anao bodyguard maharatsy an'le bodyguard any tsy resy mibaly misy mitifitra tonga de tsy voasaka an'le raha ohatra ka misy olona anankiray te hanao taekwondo izy na te hampiditra ny zanany tiana ampidirina manao taekwondo ao amin'ny club misy anareo zay dynamique ny anaran'ny club anareo isaka larobia ariva sy ny sabotsy ariva no manao ny entraînement fanazarantena ao amin'ny dojo SK de inona ny tokony ataony raha ohatra ka hoe te hanao taekwondo io ve tsy misy hoe manomboka amin'izao taona de efa tsy afaka manao tsony satria tsy mavita madaka fa mavesatra be tongotra na tsy misamaka io afaka manao foana ny de na manantonao na miantso an'ny metaka de fa tsisy hoe ohatrany hoe tsy mahazo latsaky ny roa taona na ohatrany zay aloha raha mila olona mba hoe efa mahay mandaka zany ohatra hoe eo 3 ans na 4 ans eo zany ny farany kely de ny lehibe rehefa mbola mavita de mbola afaka manao de mirary soanareo roa lahy fa tadiofany ankizy ny zazakely ao kibon-dreny mandaka le mbola miboaka reny mandaka zany efa manomboka vao manomboka ny kibon-dreny ny zaza de efa manao taekwondo zany de mirary soanareo amin'ny rahalahy ho tonga avo indrindra any amin'izay barety ambony indrindra sy ny danina ambony indrindra any firy amin'ny danina ny ambony indrindra fantatro aloha zao hoe 9 amin'ny danina ny efa hita 9 amin'ny danina aika efa ray sisany anahy de tongako de tonga any amin'ny faratapony